Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 14 novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 15 novambra amin'ny 6 ora maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mbola ao atsimon'i Madagasikara ao ilay rindrin-drahona. Araka izany, misy ny fampitandremana ho an'ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny manomboka avy eo Taolagnaro hatrany Androka noho ny hamafin'ny rivotra manodidina eo amin'ny 55 kilometatra isan'ora izay hamafin'ny rivotra izay. ary arahana tafiotra 65 kilometatra isan'ora. Ny torohevitra avy aty amin'ny Meteo Madagasikara dia araho atsakany sy andavany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Vinan'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana, manomboka eo Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja 1.3 metatra hatramin'ny 1.6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra ny avaratr'i Toamasina, hahatratra 1.3 hatramin'ny 1.8 metatra ny any an-kafa. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hanainga hatramin'ny 3 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hisy orana tandrifin-drahona hiserana. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny any avaratr'i Toliara, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsinanana kosa ny any an-kafa, ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanainga 55 kilometatra isan'ora mihitsy indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho tafiakatra 2.6 metatra ka hatramin'ny 3 metatra ny faritra atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anoram-baratra, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hivadika ho avy andrefana ny tolakandro, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ihany. Dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja ho latsaky ny 1.1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony ny ranomasina, haavo ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona ny vao maraina, manomboka eo Analalava hatrany Nosy Be. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja ho latsaky ny 4.7 metatra.